Niro ambro pulme, rakutsanj, Daniel. Ptanj no one even fifwazan, irakutsanj, Daniel. Teregatamniton as even before Sivanzat Seriv. Nunia retinam taizaz, tetiava caniana, chirakutsanj, Daniel, ratifa leipe. Teomnifa valton and nizum naita faitan, is an apanatenaz, fo sitanam yaritanam taizaz is, ratuka matukun tump. Afaka nanony fianarana ihany izy ka tao amin'ny sekoliny misiona tany Betafo Antsirabe no nanombohany ny taona 27 sy arivo hatramin'ny 4 sy 7 sy arivo. Niakatra tao Antsirabe avy eo nanony fianarany tao amin'ny ekoly normale hatramin'ny taona 8 sy 7 sy arivo. Ny taona 27 sy 7 sy arivo no nanombohan'ny rakotsandry Danielina mpianatra tany tsara tanàna faritra Betafo araka ny antso avy amin'ny tompo tamin'ilay fahitana izay nisy eo sy ny resaka taminy matetika. Sady nampianatra izy no nanao ny raharaha katekista tao amin'ny fiangonana tsara tanàna. Efa nanana ny tsindrimandry ny tompo izy efa nifampiresaka ny vantana taminy. Io tsindrimandry io no nafahany nandresy lahatra ny olona mpanota mba hibebaka. Roa taona no niasandra kotsandry Daniela tao tsara tanàna dia niditra nianatra ompitandrina tany ivory izy ny taona 27 sy 7 sy arivo. Nisedra zavatra maro ity olo malaza ny fifoazana ity teo amin'ny fianarana nataony narary niditra ompitalina nefa mbola afaka somatsara ihany tamin'ny fanadinana. Ny 5 Janoary 6 sy 7 sy arivo no namoahana azy ompitandrina voatendry hitandrina tao farihy mena ny volana marsa. Tao no nanomboan'ny elezany fifoazana tao farihy mena izay nabebaka olona maro tokoa. May 2020 nandaniana teo anivona ny tenimiera-pirenena ny volavolan-dalàna mahatonga ny filohan'ny repoblika ho fidian'ny vahoaka mivantana.